Maro hypocrite nareo Facebook ty ato. Maro hypocrite nareo Facebook. Za io démission za efa. Za io démission za ialako député Facebook ty fa tsy maro hypocrite loatra vahoaka ato. Hein? Tsy lehilahy tsy magnangy ireo magnangy aby ty mampalahelo, force à toi Wendy e, ndao samby hamafa igny vidéo igny e, ndao samby tsy partage igny vidéo igny e, nefa ndraiky ireo ny magnaparitaka vidéo igny amin'ny MP ao, ireo ny mizara vidéo ny Wendy Cathalina amin'ny MP amin'ny Facebook araka ny Facebook jiaby ty ato, ndraiky ireo koa mody mivolagna koa ireo fa ndao samby hiarahina e, ndao samby hamafa vidéo igny. Maro hypocrite nareo ty ma chère, maro hypocrite nareo ty ma chère a! Ery sasany koa, ery ingahy sasany koa, ery zalahy sasany koa mody hoe ndao hidorana velogna le bandy igny e, vegny migaja mandrapahafaty e, nefa ndraiky ambadiky ireo miteny hoe fa eh koa tsy manafo igny tsy nahita raha karaha igny e, isaoragny manafo igny, nefa ndraiky ireo publication amy statut koa ireo mivolagna hoe fa ndao hidorana velogno le zalahy igny e, maro hypocrite nareo ty, tsy lehilahy tsy magnangy, maro hypocrite nareo ty, ah tsy avotsy mihitsy, hypocrite hein, fa na de zegny ndraiky e, ho an'izay mba managna video mba fangatahana avy amy député ny Facebook e, ndao mba samby hamafa, izy tsy voatery hoe ka video n'i Wendy Cathalina avao zany andefa fagna fa. Raha fa mahita video karaha igny andao mba samby hi-garde igny fa igny tsy de tsara video karaha igny. Fa misy koa ny publier vavasamanagna tsy haiko nagnino koa boy black e, tsy hay na montage izy igny, tsy hay na nino fa pour le moment tsy haiko aloha zay mbola tsy heniky alahelo boy black fa mbola Wendy Cathalina tsy henoko zay malahelo izy zao, de rehefa vita Wendy Cathalina zay malahelo boy black raha ohatra ka izy tsy montage fa raha ohatra ka izy montage moa eh rabeagna soamatsara tafitsaka mon frère fa. Zay maro hypocrite nareo Facebook ty ato hein. Ndeha maman Wendy aza fa ny tena Facebook maromaro anareo ndeha dessus maman Wendy amina mina zo. Hypocrite loatsa hein. Mody sary ndao fa samy mamafa video nefa ireo mipartage video amin'ny MP sy ny tariny. Maro hypocrite anareo ty. Ha! Anareo amizay magnano mitokitoky Wendy Cathalina Wendy Cathalina nino nareo ko karaha Wendy Cathalina nareo tsy sambatra. Hein? Ary anareo mino fa nareo tsary nagnano karaha igny, aoka zegny tsary ny nanao karaha igny aoka hitora-bato azy. Tsisy masaky mitora-bato izy anareo io. Za matoky tsara. Ary tsisy olo tsy nanjary erreur karaha igny. Igny tsy faute-n'i Wendy Cathalina. Tsisy faute-n'i Wendy Cathalina. Ary tsisy zavatra tokony andankalatsika Wendy Cathalina aminazy. Iny izy magnano appel video amin'ny olo tiany e. Amin'ny olo anagnany confiance. Fa le zalahy ni-capture, tsy haintsika eky hoe na. Na kakory fi-publier video na le zalahy fa antegna koa mizaha le zalahy ni-publier, mizaha Flerido manko ni-capturer igny video igny hoe tsy tokony hagnano karaha igny zegny araka fizahavantsika Flerido a, fa tsy haintsika hoe na olo mangala sary amy telephone-nazy mamindra de lasa karaha zay tsy haintsika igny fa antegna zany mizaha Flerido karaha olo mba matahotra an-jagnahary tsy tokony hagnano karaha igny fa raha ohatra ka izy zany kineniny publier-n'i Flerido igny tsy tsara e, mba managna anabavy any mba nateraka vehivavy tsy tokony hagnano vehivavy karaha igny fa raha ohatra moa izy tsy kinianao le izy fa sendra takan'olo moa igny kabarinao ndraiky ndragnahary fa raha fiangaviagna anakahy avao zany e, ho an'izegny managna igny video igny mba aoka samby hamafa mba tsy hiparpartage izy eky ary tsy voatery ka izy no Wendy Cathalina fo koa ka izy olo malaza na ino koa fa kôfa mahita video na gasy karaha igny mba aoka samby tsy partage video karaha igny sady mba ho antsika jiaby koa zegny raha karaha aza mba magnanognano video karaha igny fa raha ohatra zany ny olo tena mankafy anao an tsy hangataka video-nao miboridana, tsy hangataka sarinao miboridana, tsy hangalana appel video-nao miboridana zany fa raha tegna tia izy de miandry fahatongavana akaikinao ihany fa tsy mananao karaha igny de zay. Ary faharoa manaraka zany tsy na dia vadinao aza izy de mba ajanona amizay le appel video miboridana ty fa tsy de mety e, de zay le izy, courage, force à toi Wendy, zay fanao a, zay mpankafy anao a, zay tsy mankahala anao velively, au contraire zahay vao maika mankatia anao amy zava-misy igny, zay magname force anao, soirée nao ny taognonay jiaby jiaby, tsisy tokony raha andeha ankahalainao anay anao, voilà, courage Wendy Cathalina e, zaho celibataire.